Salamo 7:20. Ny tsy nahazony 7 ameliny tanànan'Andriamanitra mpanjaka lehibe. Lehibe Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra ao amin'ny tanàn'Andriamanitsika, ao an-tendrombohiny masina, avo mahafinaritra fifalian'ny tany rehetra ny tendrombohitra ziona, eo amin'ny ilany avaratra tanànan'ny mpanjaka lehibe. Andriamanitra ao an-tranon'andrianao dia nanao izay hahafantarana azy ho fiarovana avo. Fa niangona ny mpanjaka maro, niara-nandroso avokoa izy, nijery izy ka talanjona tery. Very hevitra izy ka nalaky nandositra, hovotra ny nahazo azy teo, dia tahaka ny fanaintaina ny vehivavy raha miteraka. Amin'ny rivotra avy any Antsinanana no namakino ny sambony Tarsisy, arak'izay efa rentsika no hitantsika ao an-tanànan'i Jehovah tompony maro, tao an-tanànan'Andriamanitsika. Andriamanitra mampitoetra azy mandrakizay. Efa nieritreritra ny famondramponao zahay Andriamanitra, tao anatin'ny tempolinao. Araka ny anaranao Andriamanitra no fiderananao hatramin'ny farany tany. Feno fahamarinana ny tananao ankavanana, aoka hifaly ny tendrombohitra ziona, aoka ho ravoravo ny zanakavaviny Joda noho ny fitsaranao. Manodidina ny ziona ianareo, eny mandehana manodidina azy, isao ny tilikambony, hevery tsara ny mandany, dinio ny tranon'andriany, mba ambaranareo amin'ny taranaka mandimby fa izany no Andriamanitra, dia Andriamanitsika mandrakizay doria. Izy no hitarika antsika na dia hatramin'ny fahafatesana aza.